Covid-19 coronavirus navatana besimarazy dia aretina avy amin'ny virus zany le izy mazony tao ampisifony mazony tratra zany dikan'izany rehefa mikoaka ny olona marary n'io aretina io dia mivoaka amin'iny amin'le fikoafana izy zany le virus le Covid-19 dia mipariny forain zay olona manodidina ao zany dia zay indrindra ny antony hoe tena fiarovana hatreto aloha zany dia hoe ny fanaovana masque na arotava na kasibosy mba voasakany zany le voasivany mba miraikitra amin'iny zany le virus ary dia tanina hoe ny raha hoan'ny manjaitra zany dia lamba coton tena mety satria ireny mitazona le afaka mitazona le microbe le virus ny fisehoan'le izy dia na izy asymptomatique zany hoe tsy marary mihitsy le olona nefa mety mamindra na izy miseho amin'ireny grippe ohatra mahazatra eny mikokoaka manavinavy marary an-doha malaikomana mitsakitsako vantaorana reraka be na izy misy an'le forme grave le ohatsika hoe fahasemporana zay tena mila fitaovana fahafahan'le olona miaina mihitsy izy am'izay am'izao vanim-potoana zao be dia be ny grippe ety amin'ny toeram-pitsaboana moa zany dia tanan'izany misy ary natindray andro misy zato mihitsy ny olona voan'izany mitsakitsako vantaolana mikokoaka manavinavy tsy mahay ny fofon-javatra tsy mahay ny tsirokanina dia io moa zany ny tsy fantatra intsony na Covid-19 na grippe tsotra izy fa zavatra hita aloha dia mena an'le traitement mahazatra zay na grippe tsotra na ny traitement Covid-19 zay efa mandendeny amin'ny hainao manjery sy na ministère amin'ny fahasalamana aloha efa mamoaka an'izay le tia traitement rehefa natao daholo le traitement ireny dia hita fa miafana ihany le olona dia zay manokana moa zany manampy CVO dia nahita zay hoe malakilaky koa fasitrana le olona mena le CVO noho le olona tsy nana CVO satria be dia be marary dia afaka nanao an'izay fampitany zay mihitsy zany zay dia dikan'izany zany dia raha ny eto aminay manokana zany dia tonga dia zay marary tonga dia tsaboana daholo zany tsisy fanavana io izy na izy tsaboana heverina hoe Covid-19 dia tonga dia tsaboana le izy satria io tsy voavaka intsony inona na inona dia zay hita hoe sitrana zany ny olona efa nisy tranga vita eto aminay misy zato isan'andro zao marary am'izao marary an'izany marary tena fisehoana Covid-19 zany mikoakoaka manavinavy mitsakitsako vantaolana malaikomana reraka dia zany efa omena fitsaboana zany izy dia sitrana eo amin'le elana ray metatra eo amin'izay hoe fifondrana amin'ny alalan'ny rivotra izay manao tokony hijanona amin'izay ray metatra izay ihany rehefa mandeha zany mikoaka ny olona misy an'ilay Covid-19 ka oetin'ny rivotra zany mazava ho azy dikan'izany zany tsy raha metatra fa mihoatra ny ray metatra mihitsy zany ezahana mihitsy zany hoe lavidavitra mihitsy zany ny elenana amin'ny olona zay manodidina satria tsy fantatra tsy hoe izy marary ny olona marary hoe tsy voatery hoe misy ohatretina grave be fa mety olona salama tsara zao izy ka mikoaka izy dia mety manamparitaka an'izay aretin'izay dia ezahana mihitsy zany ny lavidavitra mihitsy zany ny fa tsy raha metatra intsony no tandremana manodidina ny olona manodidina raha azo atao zany le izy lavaka telo ihany ny fidirany lavakonina sy mivava io ihany ny fidiran'le aretina reo zany no arovana na arovana amin'le arotava na kasibosy na masque otsika na ny tanantsika zany tsy mikasikasika an'io satria ny tanantsika mety nakasika zavatra mety vola
na fitaovana na varavarana misy an'ilay aretina dia itsika indray mampiditra azy anatin'ny vatantsika ao dia ankoatran'izany moa zany dia tsy adino manasa tanana foana amin'ny savony zany rehefa misy fafana manao an'izay.